Faly miarabantsika mpanaraka an'ity serasera telo minitra ity indray amin'izao arivarivo izao. Tsy afaka nangena ny vava zany rehefa misy zavatra mitranga amin'ny tambazotra sosialy indrindra amin'ny Facebook zany izay anisan'ny be mpijery avy any Madagasikara sy na ny malagasy aty ivelany ihany koa. Dia misy an'iny resaka sary mamofady iny. Sary moa zany fa tsy hoe mamofady satria arakaraka ny famaritana ilay mamofady ihany koa. Za moa zany tsy resaka hoe ahoana ny etombohan'iny, iza ny diso, taiza ny miparitaka, inona le tantara. Fa ny azy zany dia le fiatraika ilay izy sy le zavatra tokony ho ataontsika indrindra amin'ny resaka tambazotra tseratsera ohatran'itony. Satria voalohany indrindra aloha io ny zavatra mety mampitohana sy mety hanimba ny tambazotra tseratseratsika malagasy zany rehefa misy manomboka manao zavatra ohatran'io dia avy eo rehefa kelikely dia ararotin'ny olona io isan-kanana anaovana sivana dia avy eo isy amin'izay ny fimenimenoana. Fa ny tiako lazaina zany dia ny hoe ny olona tsirairay dia manana zo fototra, hanana ny fiainany manokana. Na iza dia tokony manana an'izay zo hanana fiainana manokana izay ary tsy tokony homena tsiny amin'izany ny olona tsirairay satria fiainany manokana iny. Ianao tsy afaka hiteny hoe izy no adala na izy no tsy mety ny ataony. Fiainany manokana raha ohatra zany ka mbola tsy mivoaka an'izay fiainana manokana izay ilay izy, tsy mandrebireby olona ilay izy, tsy manimba zavatra eo amin'ny fiarahamonina ilay izy dia mbola fiainany manokana, mbola mijanona ao fiainana manokana iny. Fa ny mamoaka an'iny ivelan'ilay fiainana manokana izay no tokony hanana olana. Ny olona tsirairay zany dia tokony hanana zo akasary ny tenany amin'izay tiavana anazy fa tsy tokony atahotra mihitsy hoe ty zavatra ty dia tsy azoko atao na ty zavatra ty dia mety hivoaka. Fa ny olona izay mpangalatra maka le zavatra anananao manokana, iny no tokony mena ny adisona. Izay ma tsy matetika no resaka eny hoe afa-baraka, olona tsy mieritreritra, tsy tokony izy mihitsy no mena tsiny fa ny olona nangalatra. Le olona victime indray zany amin'izao fotoana izao no manjary mahazo tsiny. Ka izay no zo fototra ary misy lalàna miaro an'izay ka izay indrindra no amporisihana ny olona izay iaran'izay fandrombana ny fiainana manokana izay mba hitory an'izay olona fatany hoe miditra ao anatin'ny fiainany manokana. Ka ny amaranako anazy zany mba hisian'ilay fifandrindrana amin'ilay fiarahamonina iainantsika na dia virtualy azy dia hoe ajao ny izay zoan'ny fiainana manokana ananany tsirairay izay. Raha ohatra sendra misy zavatra hitanao, azonao atao no mody tsy mahita an'iny. Raha misy zavatra sendra fantatrao, azonao atao mody tsy mahafantatra an'iny. Tsy mahafaty antoka mihitsy raha ohatra zao zahako nahita zany sary zany, azoko atao no mody miteny hoe aza tsy nahita an'izany. Amin'izay fotoana izay tsisy angataka aty aminahako, tsy miparitaka ilay izy. Tsy ny olona rehetra no mitovy fahamalinana. Misy ny sasany malina kokoa fa anjaranao zany no mahita hoe raha ohatra ka misy olona mba tsy malina dia tsy hainao ny anararoatra an'izay tsy fahamalinana izay. Dia ohatran'izay zany ny resaka anankiray iny fa angamba ny havalona amin'izay araka ny resaka efa ataon'ny olon-kendro maromaro fa hiatrika an'ity herinandro masina ity tsika zavatra tsy tokony hisy zavatra ohatran'izany mihitsy fa tokony ao anatin'ny fandinihan-tena, ao anatin'ny filaminana dia mirary mpaka sambatra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.